Ny anarako dia Ramanandriantsoa Gino, PGA an'ny Union Régionale Antananarivo. Ny zavatra nataonay moa izany dia formation tous les deuxième dimanche isam-bolana io dia nentina androany ny convention numéro 111 eo amin'ny fanavakavahana eo amin'ny sehatry ny asa izany, izay nazavaina tamin'ireo mpiasa izay tonga nanatrika ny fiofanana androany. Nanaraka an'izay dia nisy koa ny fanazavana mikasika ny tapaka tany amin'ny kongresy tany Mandrembero ny amin'ny fanazavana ny resaka ny statut ny Secrima, ny règlement intérieur ny Secrima, ny fanazavana ny manuel de procédure, ny fanazavana ny code d'éthique. Ary farany moa izany dia ny question réponse toy ny mahazatra hoentina namahana amin'ny ankapobeny ireo olana mianjady ny mpiasa ka nanomezana torohevitra azy handalo aty amin'ny Secrima raha toa ka misy olana tsy voavaha any amin'ny toeram-piasana.